Ti vuole fare la foto non si chiede di parlare con tipimeda.com, lo chiore la foto di Madagascar. Hai a te non vuole mai fare, non è una mare né chi tu, e morire io usciva, non è morire né chi tu vuole. Ari, o sensei, non è la zanasta lu. Non va a dire chi tu isti da ti aurin, e se ti chiede, fichia mana, na unio, iri, na inirsi, Arthur Lalan, na fuà. Ani santena mampanontany tena mihitsy fa ny aiady sasany dia tao mampiasa tongotra mantanana avokoa. Ity ekido ty anefa dia tsy mba toy izany. Tao zavatra kely fotsiny dia ahafahana mandavy olona iray. Tsy kely, tsy lehibe dia samy afaka miangaly ty aiady ty avokoa ary anisany mitondra soa ho an'ny fahasalamana ihany koa. Izany indrindra no iangalian'ny sensey lalao avy eo amin'ny sampana fitaizana ekido ny andrarivo. Na sy famina izany aiady izany ka ampitanin'ny fahaizany amin'izay rehetra liana amin'izany. Ahitana sokajotoana maro moa ny mianatra nyity aiady akito ity. Efa nitaonany maro rahateo isainsey lalao no niangaly azy akotr'ireo aiady hafa ny anarany. Fitiavany manokana moa no nandraisan'ny fanapaha-kevitra isafidy ny ampianatra ny akito. Ia, miarabanao sainsey tonga zao matary eto amin'ny TVNT. Momba ny akito manokana ny fijerevantsika ianao moa zany zao inona moa fitoeran'ity sampana inona akito ohatranao na mba afaka zavazava ny akito hoe inona zao le akito le club eto amin'ny toerana misy eto zany zao natao hoe miandrarivo dia ny club zany a sy famma no fanafoizana azy ary ny fanalavana azy moa zany raha ohatra ka lavaina azy dia hoe sampana fitaizana akido miandrarivo. Zah zany zao nanomboka nampianatra ny akido tany nanomboka tany amin'ny 75 tany satria nanomboka ny angali ny akido tany amin'ny taona 69 tany dia 75 zany nampianatra tany amin'ny miaramila. Inona moa zany tompoko ny nanosikanao ampianatra ny akido? Toy zany dia fitiavana fotsiny hoe nanao ny tena dia mahita tsirony dia raikitra amin'le izy satria zah zao raha ny arimarsio nataoko be maromaro ihany da amin'ny fotoana ary ny tany amin'ny 75 tany zao nanisany nanao an'irenyle kokosolo ireny tany miaramila, nanao boxe anglaise a, nanao miangaly ny esikany bedo ihany koa, nanisany karate sotokanina ihany koa tamin'izany fotoana zany ihany koa. Zah refa maromaro zany fa le ekido zany no naresy lahatrahako. Misy dikany manokana ve le atao hoe aikido? Tena misy dikany ny akido. Ny dikany akido zany dia azarana telo izy hoe ai union de ki esprit de deux voix. Ity karazana aiady ity zany a matetika izy ity hitafoana amin'ny filma natao hiarovatena zany izy ity. Izy ity zany tsy dia mamety loatra anaovana an'ireny le fifaninana an'ireny izy fa natao fitaizantena izy. Tena saina vatana fanahy zany le izy. Fa hitanao sensey liana amin'ity resaka aiady akido ity zany olona amin'izao fotoana izao? Betsaka ny ti azy fa le sio zany tsy azotserevana hoe tsotsotra fa sady manapaka izy ny mamoa. Misy ve ny akido a ho ataontsika hoe ho an'ny sokajiny taona ny ankizy a dia misy ho an'ny olombelo? Le zany tsy de misy sokajy ho an'ny taona ny ankizy sy ny lehibe sy ny namany a fa rehefa mampianatra fotsiny ianao no mahita hoe atoy ny ankizy a dia zay ny itondrana an'le fanazaratena zay atao zany satria tsy de hitovy ny zavatra atao an'ny ankizy kely sy ny ho an'ny lehibe zany indrindra fa eo an'ny olona efa avansy anatin'le izy. Fantaniko tsara ny tompoko. Inona ny vokatsoa entin'ny akido ho an'ny fahasalamana? Mitondra vokatsoa satria zah zao raha miteny aminao fa zah zao ngamba raha tsy ataoko hoe ny fanaovako akido dia efa mety hoe lasa sady mipisotro ao no mifoka satria zah nisy miaina atao anatin'ireny toerana fandizy an'ireny ary aman-taona maro zao nisako tamina boaty de nisy ny namany fa tena sady tsy misotro ao no tsy mifoka. Mankasitaka anao indrindra tompoko na mety fa intezinasandro any mankasitaka betsaka tompoko. Misaotra indrindra tompoko dia mirafo fa tapetsaka tompoko.